L'actu du jour. Matetika za manko efa manofinofy sahady, manonofy foana, manonofy hoe ohatry ny ahoana zany hoe fitongavan'ny président Andry Rajoelina zany tsika mangetaheta io. Ohatry ny ahoana zany? Dia efa omano dieny izao ny saina, omano ny saina fa tsy maintsy miverina izy, na tiana na tsy tiana. Hitanareo raha Mika tany Egypta efa niteny iny hoe tsy maintsy miroso amin'io dialogue politika io. Merci amle première coms. Hitanao tenenin'i Ramika iny hoe tsy maintsy miroso an'le dialogue politika. Resy e! Resy ralehilahy. Dia ahoana hoe imaginer-nareo zany hoe tsika le efa mangetaheta be le hoe nanenina iny. Raha azo atao nge hoa niteny tany amin'ny président Rajoelina hoe fona zay fa tsy hanao tsony. Fa itsika vahoaka moa ny patron-ny, azonao? Tsika vahoaka ny patron-ny Rajoelina. Tsika ny patron-ny Rajoelina. Dia tsika moa zany tsy hanam-potoana an'izany tsony hoe ah miala tsiny président Rajoelina amin'ny zavatra nataonay tao. Indraindray diso e, azonao? Fa anjarany no mandinika miverina eo amin'ny vahoaka zay nampandany azy deux mandats, deux mandats. Inona ny anjarantsika vahoaka? Mandeha mitsena azy amin'ny mangotrokotroka. Ho soa anie tantara ty teneniko anareo, ho soa raha ty, ho soa raha ty. Ravalomanana koa fa nanatsidika an'izay resaka zay a, tsy tafavoaka raha tsy maintsy dialogue politika ranoray ty. Tsisy idiran'ny ffkm io, io dinidinika ny ffkm reny, tsy izy reny fa tonga de latabatra boribory, dialogue politika ranoray ary tsy maintsy présent eo, tsy maintsy anatiny Rajoelina tsy azo ahilika sinon rotsaka be le sazy a, ahoana ny hiafarantsika malagasy a, ho voasazy daholo reo fahavoazana reo, ho soa tantara ty hoa zay nge no fa efa manofy aho tamin'ny ala hoe ahoana zany mandeha ny imagina ny imagination-ko amizay, mandeha ny imagination-ko hoe bon vahoaka moa zany efa iny nahajo azy a, somary nalahelo kely koa indraindray hoe tena hoe niafara amin'ireny fatifaty ve sa niafarany an, amin'io sorona ataon'zareo le tsy vanona io, misy an'ity ambiasan'zareo ity dia mitady olona be dia be fa mivoaka foana anie izy io fa ho hitantsika eo e, mitady an'le ambiasa, le ambiasa io mitady ran'olona hitazomana place, mampalahelo le histoire an'i Madagasikara hoe zay ve zany hitazomanao en place, bon tsy hifantoka amin'iny aho satria efa haintsika rehetra iny azonao fa aleo tsika mba hanofy zavatra tsara indray hoe ho avy zany président Hein? Andry Rajoelina, tsy miala aminao za i André e! Zany ve tsika rehetra tena hoe aza kivy vahoaka, aza kivy zany atsika, tsy ho maintsy tonga lay maraina fa zay miady foana, miady jusque farany. Bon, tsy maintsy hisy ny dialogue politique na tiana na tsy tiana. Sinon mirotsaka ny sazy, voasazy daholo ireo fahavoazanareo a, voasazy, tsika gasy no voasazy hiaraka amin'ireo fahavoazanareo, imagineo le zavatra fa fantany Ravalomanana zany matoa izy niteny hoe tsy maintsy atao io, ary Ramika tany Egypte teo niteny hoe tsy maintsy miroso amin'io, tsy manana choix izy, sinon voasazy. Dia itsika gasy koa voasazy hiaraka aminy amin'ny fitiavan-tena zareo fahavoazana io. Alefaso ny coeur fa ho soa anie raha ty e! Nareo rehetra rehetra mpanohana anay tadidiko daholo a! Tadidiko nareo mpanohana anay io. Aza kivy fa miady tsika, miady ary tsy maintsy mahita ny rariny fa tsy afaka hijery an'izao faty mikararana fahavoazana very trano zao mihitsy Rajoelina. Tsy mijery an'izao izy. Tsy ilaina akory hoe andeha hialantsika hoe ah miala tsiny président amin'ny zavatra nataonao izao fa indraindray diso kely. Tsy ilaina akory izany. Fantany izany, fantany izany, fantan'i Rajoelina izany. Satria vahoaka nifidy azy, tsika rehetra izao, nampandany azy. Tsy hijery amin'izao fotsiny izy, fantatro. Zay izany. Io ny mpanao politika rehetra tsy maintsy miaraka ao. Hitako le communication be ao fa ny anahy tonga de ataoko live eto tsika de tsika tsika mianakavy manao fety eto. Sady miaraka amle ala voasary an-tsaina ange le ireny hoe Andry Rajoelina tsy miala aminao za hiandry e. Numéro firy? Amzay fotoana zay tsy haintsika numéro firy ndray izy amzay fotoana zay. Inshallah. Inshallah. Zay a! Hiditra indray tsika man. Tsy maintsy fiaraha-mitantana. Merci amle fanohanana anah fa miaraka tsika rehetra, tadidiko daholo nareo vahoaka mpanohana io, reo ekipa rehetra rehetra io tadidiko nareo, za ma remarquer nareo tsara isaky ny com nareo a, mandefa coeur nareo a, ho avy le fotoana ande hirahantsika zay Andry ra, za hoa nanofy be tamin'ny alina tena efa imagineko sady fa zay ny zava-hitranga, matoa za manao an'izay misy antony, matoa za nangala decision niverin-dalana, niverin-dalana. 3 herinandro fotsiny vao nahita an'ilay fahavoazana. Ah lalalala, tsy ohatran'izao nanaovan'i Andry Rajoelina an'ity tantara ity hoa. Tsy ohatran'izao nanaovan'i Rajoelina an'ity tantara fitantanam-pirenena. Niverina za satria mba nanantena hoe fa fanavoazana. Vao hitako tonga dia fahavoazana. Ay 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 ay. Tsy ohatran'izao nitondran'i Rajoelina an'ity, zay niara-niasa taminazy teo, fa tsy ohatran'izao. Tsy azo atao tsara dia ny mbola dommage moa fa maro ny maty am'le afitsokony zareo sorona zareo. Za hoa tsy te resaka ny sorona satria lasa ohatrany hoe mamofotamandry aho zany, fa aleo tsy concentré amin'ny avenir am'izay zany hatreto. Nanaiky Ramika tany Egypte fa tsy maintsy hiroso, tsy maintsy atao ary tsy maintsy eo le olona naongana nanaovana coup d'état, satria tsy manaiky ny vondrona Union africaine sy ny Firenena Mikambana, tsy manaiky, sinon maty ny sazy Madagasikara. Zay le maharatsy ny fandikan-dalàna io zany. Ataoko hoe lesona antsika ihany zany io resaka fanonganam-panjakana io, fa indraindray diso kely e, tsy maninona zany rangaha, tsy maninona zany, fa tsika ny patron Rajoelina, tsika ny patron manaraka izy. Rehefa miantso atsika hoe tongavy ianao fa mila anao zay, tsy maintsy manaraka izy. Ho aiza izy? Tsika nge nanome vato azy deux mandat be zao e, nefa nanaovana coup d'état izy, nararaotin'ireo tsy valahara reo. Tsy maintsy manaraka izy e. Rehefa ny vahoaka maro anisany no mampiverina anao Rajoelina, tsy maintsy manaraka ianao, sinon ananan'ireo vahoaka amina nifidy anao alahelo anao am'izao fa zao fahavoazana mahazo an'zareo zao. Ary za koa anisan'ny manana alahelo aminao raha tsy verina ianao a am'izao antsoantso avo ataonay zao, satria efa nisafidy anompo vahoaka anao, de mila manaraka an'izay anao président Andry Rajoelina. Tsy miandro ny vahoaka hialatsiny hoe mialatsiny am'le zavatra disodiso kely nataony hoe non. Za Madame Louis miteny an'izay, ananana vahoaka nalahelo amina tapitrisany raha hoe anao tsy hiverina zany. Tsy maintsy miverina ianao, satria ianao a efa deux mandat reo vahoaka reo nanome vato be de be anao deux mandat. Tsy hijery an'izay fotsiny, aleo kosa mba mijery an'izay hoe ahoana fitiavan'le vahoaka anao, toy zay hoe hoentika hatezerana ohatra fa isaoranao moa fa nanome an'iny fiaraha-miory teo iny, efa zava-dehibe aminay iny a, aminay vahoaka zay izy président Rajoelina. Bon, io atoromarika SADC tohanan'ny Vondrona Afrikana sy ny Firenena Mikambana io, tsy ilaina zany resaka fikaonandohan'ny FFKM zany. Côté ary zany alefaso ny cœur, ny cœur, fa ho soa raha ty, ho soa raha ty, ho soa raha ty. Aiza daholo atsika rehetra vahoaka fomba itsika hoa hirahira be le Andry Rajo hoe hiran'iny tsika ho ataotsika iny. Samia manomana, omany ny saina, omany ny fo, tandremo sao de midobodoboka be, dobodoboka be fitsenana mangotrokotroka amin'ny sira mihitsy, dobodoboka be ny fo. Tsy maintsy mandray anjara ny rehetra, tsisy fanilikiliana. Omeo le ve aloha, omeo aloha le ve, omeo le ve a victoire, omeo le ve, omeo le ve, omeo le ve. Aiza daholy zay nge hoa tsy miadiady fahatany zany? Misy antony, misy antony fa hiakaranay jusqu'any any atapony any mihitsiny. Rehefa tena hoe fahavoazana vahoaka, tsy manaiky zay ny anay, vahoaka ihany, vahoaka ihany ny anay zay, tsy te halalan'izay olona tia tena any ny anay, vahoaka zay miaraka amin'ny vahoaka, na ampisy problème anay io na inona ny azo anay zay, misafidy vahoaka hafa ihany, miaraka amin'ny vahoaka, vahoaka ihany. Rehefa hitanay fa tsy mety a, tsy maintsy mitabataba zay hoe non, zay tsy pour, na izy io na iza, na hiverina amin'ny toerana eo Rajoelina rahampitso afaka pitso, ka hitanay hoe misy zavatra mahazo ny vahoaka ty, tsy maintsy teneninay izy hoe président, zao ny zavatra misy ary. Fa hafa le olona le miaraka taminazy teo hoe na fa hita zao ny problème ny vahoaka ry a de aa tena milamina ka tena mety ka te zay tsy mihatsara vela tsy izany apoaka anay. Tsy maintsy tenay hoe e président Rajoelina, attention fa zao ny zava-misy marina ry a. Satria efa mandalitra lava eto, efa migampigana, zay tsy mila an'izany, nenay tonga de nenay hoe Rajoelina misy zavatra ohatran'izao mi se passe ary fa tandremo kilaingalainga ny sasany io, nenay tonga de apoakanay, aleo tsy mifamitapitaka zany, tsy efa mandalitra zany, firenena ny resaka eto ary vahoaka nampandany anao, point barre. Hiditra manaraka indray tsika eto, mazava nambaran'ny ny Vondrona Afrikana, Union Afrikana sy ny ONU. Dinika tsy maintsy inclusif. Izany hoe tsy misy fanilihana zany. Hitanao zany? Mbola olona iny ivelany indray no mahatsapa hoe aza fanilika nareo Malagasy. Hum? Anoloan'ny olona nanaovanareo coup d'etat dia iny ianareo no ahilika. Merci am le V a. Merci fa ho avy. Victoire foana hoa. Tsika manana fandresena foana. Aza manahy, aza mitebiteby a, aza malaky kivy zany. Ndraindray koa tomany a, fa ao ambadiky mangidy ahitana mamy a. Ndraindray tena hoe miara-mora amze manana havana ze maty rehetra natao sorona reny a, fa ambadiky mangidy misy mamy. Ndraindray zany misy an'izay foana le fiainana fa tsy maninona zany e, fa ho avy ny victoire. Omeo le V a, de alefaso ny coeur, de partageo maximum, maximum partage daholo a. Bon, zay zany fandehany iny. Tsisy fanilihana zany, tsy maintsy mandray anjara rehetra, indrindra fa, indrindra fa le olona mampangetaheta antsika mafy iny. Andry Rajoelina, tsy miala aminao za, i Andry e, omeo le V, omeo le V, tena hoe hitako mihitsy hoe nareo vahoaka rehetra hoe amina ranomaso hoe fantatra zany hoe fitiavanareo an'i président Rajoelina zany e. Any ranomaso mitsena azy fa ranomasom-pifaliana. Tiako rangahy nareo a, tiako nareo. Tsy maintsy. Madame Louis amin'izay fotoana izay a, tazanareo ry miaraka amin'le volo, inona moa tenenin'le sasany hoe le volo mongo, le volo mongo, hozy nareo, Madame Louis, za tsy miova loko sao de adinonareo za, za tsy hoe mipetraka aty andafy aty aho de iny aho zany hanao volo malama be tampoka, tsy maintsy nahaizanareo anah, le sary. Merci omeo le ve. Gadra politika re tsika rehetra tsy maintsy mivoaka reo. Gadrana tamin'ny tsy rariny lazaina tsisy gadra politika eo. Inona? Hehehe. Fihavanana ihany ho any atsika. Tsika tsy mila ady fa fihavanana. Dikan'izay a, voaka daholo ny gadra politika tsika a. Gadra politika fa simba mihitsy ny carrière reo, simba nana kilema daholo ny sasany. Mampalelo be a. Tena lasa de noho ny resaka politika de tena hoe potehina ao le olona de manan-kilema le olona. Mampalahelo be a, anatina firy mois de efa firy ny maty, firy nahazo kilema, firy ny gadra, firy ny mihorohoro. Tsy zay kosa e, tsy ohatran'izay le izy e. Nitondra teo aho président Rajoelina fa tsisy an'izany. Tena hoe tsisy an'izany fa mampalahelo e. Merci am'le V, victoire io, ho avy le victoire antsika ho avy. Io dialogue politique io no hamoaka ny cadre politique consensuel. Any an! Io no hitondrana ny firenena io. Sur mihitsy, sur. Izay no tena hoe ny atao hoe fiaraha-mitantana. Fa tsy hoe nareo mianakavy eo, ny corrompu rehetra ao, ny mpanongam-panjakana ao, ny mpamono olona ao, ny mpangalatra, ny manana sazy ao, mitondra firenena. Dahalo anie mitondra firenena e. Zay nge mazava ho azy e, dahalo. De ahoana moa firenena ho entina dahalo zany, zao ny hiafarany sisa. Na tsy voafehy hatramin'ny insécurité ny, bon zareo ihany moa manao an'io moa zany an, atao akory moa baba, atao akory moa baba, atao akory moa mama fa zay zany le izy e, indraindray zany. Malahelo e, malahelo, hitanao faly miezaka faly aho fa misy fotoana malahelo kely aho zany amle situation mahazo anle vahoaka ao, bon io no ataoko hoe miantsoantso anao président Rajoelina ny vahoaka de zay, bon. Ary amin'io, hehe, amin'io fotoana io no Amoahana ny fanovan-drafitra. Iza re no voa mafy amin'ity fanovan-drafitra ity e? Fanovan-drafitra tokony tantaraina eto amin'ny firenena. Inona amin'izay ny fikan'ny zalahy? Mihazakazaka be izy ary amin'ilay hanaovana vote. Ohatra, hozy ny sasany hoe, ohatran'ny hoe hampandany délégué ao am-pianarana ireny izany, hampandaniana an'ilay, inona moa izy ity? Le, le. Inona fédéral ty? État fédéral. Hitanao? Efa fantatra hoe resaka référendum no mamaritra mampandany an'io état fédéral io. Tsisy olona tsy tia an'izany fa mba ara-dalàna. Inona ny ataon zareo? Mampandaniana ohatran'ny hoe vote eo am-pianarana reny satria maikamaika satria hiala eo satria ho avy le fanovan-drafitra de te hanao président kely any amin'ny faritra misy an'zareo zareo. Imaginez-nareo zany hoe afaka andro zany hanao président ny Majunga nefa Majunga fa leo anazy am'le la loi de afakandro. Izy zany hanao président Majunga hitsoaka de hoe atao malakilaky be le état fédéral zany de samy président any amin'ny tany fiaviany, hein? Ohatra zany hoe Siteny zany président ny Toliara, afaka andro président. Tsy ohatran'izay dada, tsy ohatran'izay fa tsy maintsy référendum zany a, misy fidy enina tsiny vahoaka eran'i Madagasikara, fanomanana fifidianana mihitsiny a, zay vao lany ny état fédéral, fa tsy hoe fandikan-dalàna lava zao fa poritra anareo, poritra anareo zany de hitsoaka ho aiza, de hoe hitsoaka aty amin'ny faritra misy anay zay a, barrage-nay ny aty Majunga, de ao za zany président Majunga ao zany hiafaka andro zany. Izay nge le imagination zareo e, de za hoe Andriamanitro, tsy ohatran'izany le izy, tsy ohatran'izany le izy dada. Io zavatra resaka zay ty zavatra ty. Nanina indray ty telefonako? Alefaso ny cœur de partage a. Nanina indray telefonako ty? Tsy hoe a hoe lanilaninareo anaty salle ohatry mandany inona moa izy ty, mandany délégué de classe izy le olona miresaka amiko zay, ohatry ny mampandany délégué de classe zareo, mampandany an'le état fédéral. Non, référendum dada, fa aza maikamaika anao président Majunga de hitanao hoe ah misy mizara vola ry zany ve la mentalité n'olona vepana. Non, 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 mifona za Zanahary, mifona Zanahary fa soa ihany fa ho avy tsy ho ela fitantanana andeha tsoka manko reo de tsy hita de anangana malaky an'le état fédéral de anao président any amin'ny tany misy anazy any hoe de hidina zany faritra zareo daholo. Non, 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 tsy ohatran'izay fa tena lalàna io ampandanina oui ou non eran'ny Madagasikara, manao référendum atsika Malagasy rehetra mampandany an'io, fa tsy ataotao fahatany ohatran'io e, ohatrany hoe poritra be hitsoaka ho aiza nareo, satria hovana ve le rafitra? Ho avy ny fanovan-drafitra, lalàna ihany, lalàna, tany misy lalàna, tany tan-dalàna Madagasikara. Zay foana teneniko anareo hoe ty fandikan-dalàna trop ataonareo ty, nareo ihany mibaby an'io a, ibaby an'io nareo, tena potenareo le Gasikara rangahy, fa bon, ho avy zay, ho avy zay zay, isy ny fanovan-drafitra, ravana aby Assemblée nationale io, go ny mpamitaka rehetra, ny mpamadika rehetra de itsingevina ivoaka ny vary sy ny tsiparifary. Omeo le ve aloha, asio ve kely indray aloha, asio, omeo le cœur sy le ve, omeo le cœur sy le ve, alefa, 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 alefa. Zay zany fandehan'le zavatra hein. Ny fanomanana ny dialogue io a ny antony ny onany Ravalomanana sy Ramika ary Rajaonarimampianina efa nandinika an'io zareo, resy lahatra hoe tsy maintsy miditra am'izay zay, ka normal be zany ka Ravalomanana e olona fampitondra teo aloha, manana expérience zany e, Rajaonarimampianina koa olona nianatra e, hainy tsara hoe tsy tafavoaka ty e, tsy maintsy mila ny Rajoelina, tsy maintsy zay e, tsy tafavoaka ny faniliana ny Rajoelina, fantany Ravalomanana zany izy ve raha eritreritra hitondreo ve raha Ravalomanana de hijabaka amin'ny zavatra ohatran'io? Tsy hiditra am'izany izy, efa mana expérience izy. Zay ny nanatonany Rajaonarimampianina sy Ravalomanana tany Mikaela iny, de Mikaela moa efa namoaka an'io izy tany Egypte teo iny. Ho soa raha ty oa, ho soa raha ty a, retour en force. Imaginenareo zany tsika rehetra mitsena amin'ny président Rajoelina zany a, ha eo aloha eo za madame Lewis faly ania miaraka amin'ny vahoaka ha le marin atao côté hainareo, le marin le mafana fo be iny à côté ato hein, eritreretinareo zany a, eo misy anankiray koa ato, iza no tokony ho ato koa? Rapetsambava miaraka amin'ny vahoaka, nenay vahoaka foana, le marin Rapetsambava. Mbola misy be dia be ao fa mbola tsy tononiko anareo a, mbola misy be dia be ao zay tena hoe vahoaka aloha, nenay vahoaka foana zay, tsy miraharaha zay mpitondra eo na Rajoelina hitondra eo rapitso afakapitso, tenenay mihitsy ny zany fa fanarahana hoe zay tsy hanafosafo fa zavatra rehefa tsy mety de tsy mety, rehefa tsy mety amin'ny vahoaka de tsy mety amin'ny vahoaka. Zay ny fahatsapanay hoe aa tena hoe mbo azo jerena lavitra le teo aloha, tsy zay ty fahavoazana ty alô miretour amy Rajoelina avy anao, avy vahoaka anao mitomagny anao ao zala zay. Zay le fandehany ka hein. Tsy maintsy miditra amizay, tsy maintsy miditra amizay na hihazakazaka hanangana an'le Etat fédéral haingakaingana nareo ara tsy ara-dalàna, tsy maintsy miditra amizay, lalàna ihany zany référendum zany, État fédéral zany, fa fiaraha-mitantana aloha hatreto, sinon latsaka ny sazin'ireo fahavoazanareo a, latsaka ny sazin'ireo, voasazy hiaraka ao indray Madagasikara. Dikan'izay a, miomana antsika vahoaka malagasy rehetra, tsy maintsy miverina ny filoha Andry Rajoelina, tsy maintsy midinika tabatra politika ranoray, tsisy idiran'ny andinika ny FFKM zany hafa, ary tsy maintsy miverina tsika, miverin-dalana-tsika hein, miverin-dalana-tsika, tsy maninona zany, tsy maninona zany, tsy maninona zany, firenena ny resaka eto, no avin'ny Malagasy. Zay no teneniko anareo hoe tamin'ny ala za sy nanonofy kely adino nefa tsy nanonofy sady nieritreritra an'le hira reny, hitako tsara, imagineko hoe ny angomantsika ny hoe Rajoelina zany hoe ahoana ohatran'izao a, tanao de ny teneniko hoe Tamatavy reny a, ohatran'ireny fa nandeha tany, fantanareo tsara zany e, Tamatavy zany ialana tsiny, tena ifonana ny Tamatavy a, tena hoe ianareo anisan'ny tena voa mafy tamin'ity histoire ty a, histoire 5 mois, 6 mois de efa KO nareo, nendana aloha le Miami tary, hitanao ohatrany hoe tsisy ilana anareo e. Eo zany mampanontany tena hoe aiza daholo le mpitondra fanjakana, sa hoe fiverina Rajoelina de indray hazakazaka isolelaka daholo indray hein, satria hainareo hoe crédible tsara izy amizao, hainareo hoe nanena daholo le vahoaka, vahoaka ihany ny tompo teny farany hoa, vahoaka ihany ny tompo teny farany, na inona ataonareo, nareo zay misolelaka mandeha tonga ny fahavoazana de any indray nareo aloha, tena misy tena olona tena hoe je suis tao, nisy taonany a, je suis tao amin'ny arena tao, tena hoe ah zay tena mpanompo, nefa zao tena misy solelaka any amin'ny fahavoazana, de ikonokonona indray verina aty indray zay, de mampitandrina zay, fantatra hoe iza ny tena nisolelaka, tena nanimba tao, namadika tao, zay ao amin'ny fahavoazana amizao, tsisy henatra manao fuite de formation amizay, zao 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 ny anary, zao ny anary, fantatray zany, ny miaraka amin'ny vahoaka, ny anay vahoaka ihany, na iza mpitondra na iza mpitondra, hiverina Rajoelina tsy ho ela, ary mbola izy tsy maintsy lany raha misy fifidianana ho avy, tsy maintsy mbola izy, fa zay kosa zay tsy nifidy olona, fa ny asa nataony ny safidinay any Rajoelina zany par rapport am'izao fahavoazana zao, ny asa nataony a, za tsy misolelaka ho ahy, tsy misolelaka, ataovy henony Rajoelina zany, partageo ny asany ataonao Rajoelina président, ny safidiananay hiaraka aminao, hitanay hoe mbola nisongadina, fa tsy hoe nanao deux pas en avant, quatre pas en avant, de anao sept pas en arrière indray am'izao fahavoazana mahazo ny vahoaka zao, ny safidy zay niverina aminao satria ny asa nataonao, fa tsy anao ny zava-bitanao, fotodrafitrasa vitanao, fa tsy anao mihitsy président Rajoelina, ny atsoroko ny ahy zay, za tsy ny zavatra mampitaha, dikan'izay a, ny fotodrafitrasa ny arahako taminao, fa tsy hoe noho ny hoe Rajoelina fotsiny noho ny anaranao, za tsy fanatisme zany, non, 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 négatif, ka eto aho zany a, de miteny vahoaka hoe mahereza atsika fa ho avy, ho avy, tsy maintsy ho aterinay aminareo ny olona tokony mahavita anareo ity, zay mampitomany anareo am'izao fotoana zao, ho aterinay hoe io le olona navita atsika, navita anareo, ny olona tsy misolelaka io, miresaky za, miresaky za tsy misolelaka zany, tsisy raharaiko an'izany, za tsy mifidy olona, fa ny asany ho avy zay ho aterinay aminareo hoe io le olona, atoronay anareo io, io le olona par rapport am'ity, de ity ny mety, tsy adala zay, Malagasy ihany a, Malagasy hatrany a, ho an'ny vahoaka malagasy a, ho antsika rehetra, omeo leve a, aza kivy a, ampitsikina tsika sadira hoe Andry Rajoelina, haiko nareo fa ngombe, haiko nareo fa ngombe, fa calme fa tsy ho ela, saotra tompoko a, Madame Lewis a, samy tahindragnahary am'ity andro asabotsy ty, mankasitraka antsika rehetra. L'actu du jour. N'oubliez pas de vous abonner. Cliquez sur le bouton abonner et activez la notification cloche.